Tao to mas na fanazaona vaovao ihany koa ny atao tampitanana ny fianaratsoa tao amin'ny ankapobeny ny zotrarakan'ny tokony izy ihany koa ny fotoanan'ny fifidianana sy ny fanosam-bady tany an-toerana ankoatr'ireo olana madinidinika izay raisan'ireo bureau de vote manerana ny nosy. Ty no ambrasenita io nareo vahoaka izy tia tonga teo ty ray mandreny tia mahita fitarina be teo oka aloha izy mambrasenita tsy fantako zay anarany fanjaranareo ny tokony anontany an'izay hoe izy ny anaranao oka aloha ny lahatra anareo teo tamity nanomboka tamin'ny firy ny lahatra de tonga ia alohany amin'ny enina osy izy nareo de osy izy ty lamose aty hoe raisy daholo ao ary afaka manazava ry zao hoentiny fa arana de alson george président ny commission électorale régionale port masiatra marina fa mambrasenita tokoa zahay. Ina ny olana? Inaka ny olana? Lava teny laharana zao na teto zahay a dia misy filaharana teto atrare dia ny zavatra natao moko raha ny tena marina amy dimy no mifarana ny fifidianana fa raha vao milahatra ny olo dia mitohy ihany ny fifidianana dia ny paikady natao amin'izay dia nangonina ny carte nationale d'identité miaraka amin'ny karam-pifidianana n'olona zay tonga teo tamin'ny dimy zay dia ny président nanangona an'izay ka zay voahangona no mifidy tady fa zay taorina an'izay dia miala siny miala fonoa misy ano azy tao misy fepetrany izay misy fepetrany manaraka dalàna tsika de nylalàna ihany raha tonga teo nareo a raha tonga teo nareo tamin'ny dimy io ngamba vavolombelona fa izy mihitsy nampamory anany karaha mpifidianana teo de leo izy ny aleo izy ny resaka aminareo a fa iaho tsy manako lazaina ntsony aminareo fa izy nyresaka aminareo marina zany zay nyvolazany lalàny raha ohatra zany anay tonga tamin'ny dimy fa vao tsy hoangona ny karapanolona anay tsy mazafidy aoaaaaaaaa ifidyaavantany atompo azafady mbany zay fantana zay tonga anay tadimy fa tsy tafiditra fa zoangona ny karapanonaanaysatsy mazafidy nangonina ny karapanondro sy ny karapifidianana zay teo a natrehako zay nangonina tsiraray sosikary amin'ny poto ary afaran'io azy fisana zay amin'ny enina maraina sosika aza atao procédé galna fa nay tsy nahazo mifidy entoataove zay azonao atao zay azonao atao zay satria zay zany dito fanjakany aminareo azonao atao zay fa nay tefi zay zany anaazonareo raisa de ialana tsiny satria raha tarany tamin'ny dimy ny karapanodinao ay zany tsy vovalo fantanina tsy tonga eo tsony tsy afisafidy tsony syfajina zany za tonga amy dimy mahazo fidy eny eto zay docteur Robert San Zavi numéro 33. Sarah Sorcieri numéro 6. Radovitsan Piaparavi numéro 9. Fatto Fuji. Ça va bien? Ça a été un moment. Fatto Fuji. Sì, si è pronto. Dove sono?
Era zona mandana di Moro qua. A tavo molto tanto. Ah? Au. Numero 32. Au. Numero 32. Au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 100. Ok?